radio Madagasikara ho anao amin'izao alina izao ny fizarana faharoa amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Kidy be andamaka dia ampeniny varongany amsara ireo mpilalao Iony sy Damila miaraka tamin'ny Falimanana Gaston David San Cédric Pandray feo Zoary Setra Randriatsara Fara Palantotosa Gaston Randriamanana Oay marina ary tena en'olona mitomantsy lavitra tokoa ane zany tena eniko tsara satria ohatrany hoe ato ambadiky ty azo misy lobolobe venako ty ny fahenoko azy de ho sanatry ve ka le mpamosavy no nefa raha zany tokoa zay faniraisy fotsiny teto aleo aloha jereko azy so de mba olona mila vondrony eo andraso tena tsy tia tokoa ny fijeriko fa misy tovavy mitoko kely eo anaty lobolobo io fa maninona ty anaty ala ty amin'izao olo zao nefany okaloha anatona an'iny de anontaniana azafady hoe azafady Ouais, tena taitra be amarina aveka misy olona eto akaiko e zany fa nahenony feo anao nytomanitsy lavitra ty tao de nahataitra any le izy de zay nandehanako aty aminao io fe vahono a maninona ty amin'ty toerana mangina be ty amin'izao oro zao ka ianao e tsy madiso ohatray marina tena tsy valiana akory ny fanontaniako fa miorika fotsiny izy de niverina ny tomandray fa ahoana fa manana olana nga ianao mademoiselle lazao fa vonana namby anao ane za e ary aza matahotra fa tsy olon-jatsy akory ahy e anga tsy maninona re olona tratra rivo ohatranao ihany koa ve nikazany andehotany an-dranomasika mantsikanjo kanjo fa niasa tamin'ireny mpamosavy reny ie de zao zay hitanao eto zao ay ka mitovy any anie zany tsika raha izany za ndray dia nohan'ny volakira no sendran'izao tamiko zao de tsy napoziko mihitsy le izy nga tsy tena enjany ary mifanakaiky eo ihany ke zany tsika raha zaniko andrany fasika azy volakira mantsy tanàna mifanilo ihany ay ve ka mba misy namana ihany raha izaniko fa ianao zany tena efa zany atany aty ie taty mihitsy aza ny tany latsany tavoniko sy nalehibe atoy izao ary hitako ny sa mandeha rery aty amin'ity toerany tiako ka efa lalana nazatra ihany aloha ty e saingany androany misendra n'izao tsy napozony izao mitapika koa tsy mampiomanako rehefa ho avy izay ny loza de tonga marina mihitsy aloha zany fa tsy aleo amin'izay ve aloha tsika andeha toa efa reko mangina tanteraka mantsy no manodidinako mino kosa angamba fa efa lasa reny zay eny tokoa ary andao andeha amin'izay ary sady efa mety efa mitaitana fatratra koa zay ao mamanay hoe lasay zary ahoana zay mba iza tokoa aloha no fiantso anao ty tohatra ny hafahafa ihany mantsy zany hoe miaradika nefa tsy mifankafantatra anarany zaniko ve mikalo reny anarako mikalo ary tena tsara anarana koa ny enao zany ny akosake naly faly mahafantatra ny naly ary tolaka izany koa fa aiza mireto aloha zany ny lalany tia mivily miantsinanany ty ve
Tsika tsy any ka ohatray tia ny lalana fa tsy any raha vo amatsy ny lalanao dia tsy ho tafavoaka antsony ianao. Zany very Mikalo, fa inona kosa no antony ka faritra tamin'ny sary eto ambony era sy ny manodidina iny misy fasana voadidina antary izay mantsy ao azo ao ny tena mbom-pionan'ireo mpivoakaly eto amin'ny manodidina. Ka so ihany aho zany mba nisy anoko, raha tsy zany angamba mety efa niraisim-potsiny teo. Zay vao toy ny hoe mpamosavina takalombo masika ka lasa nyloza fa tonga ny atambo. Hitanao fa izay tsika dia tafiditra tanàna. Eny tokoa. Ka olona izy ao Volakira zany no vataninao? Fa tsy maintsy hoe any amin'ny filoha-pokotany eto Volakira aloha zany no hivantanako. Asa zao mantsy na aiza ho aiza indray no mety ahitako ny tranony. Ay ve, fantatro tsara raha ny sefim-pokotanao Volakira ka. Zany Ngarafida ny anarany. Zany hoe mipetraka tsy dia lavitra eto izy saingy mety efa matory izy zaiko. Zany ve? Dia ahoana re zany Ka tsy aleo ve alohany aminay ianao matory ny hoalina dia raha pitro maraina indray ianao vao makany. Sa ahoana ny hevitrao? Ny tranonay koa ange efa tsy dia lavitra eto tsony. Hitanao ao amin'ny trano tsisy rihana amin'ny tafo kapila io. Tsy haiko raha hitanao io e. Ay, hitako io ka. Ao zany misy anareo Ie, ao izay sinenina mipetraka. Andao re mandrosoa trano Ka tsy ampanahirana ny ao aminareo ve zany ry Mikalo Naloko tsisy mampanahirana izany re eo sady neny koa aza izay mety efa matoroko. Tsy efa midy avokoa ve aloha ny trano raha izany ka tsy olana re zany fa manana lakile dobla amin'ny fanalahidy fampiasa ao an-trano andao eny ary ndao. Fa zay dia tonga aoka aloha fa hovoaiko mivaravara zay ka mandrosoa amin'izay rery naly aza misalasala fa mandrosoa. Eny ary androzy tokoa moa zaniko fa tena efa maty ka tsika mihitsy mantsy ato eo iny andraso aloha ry ampiretiko ity jiro fanaly ity fa ohatry ny maizimaizina be ry naly eny tokoa sady ny masoko koa ane tsy dia mahita firy-tsony zany indrindra moa fa rehefa maizina be toy izao. Zany ka efa tokony anao solomasina izany ry naly raha izany mety tena nantina mpitsabo maso tokoa angamba rehefa tonga ny arivo ka inona kory ary ny hoe marary maso eo fa mba te ahita tsara ny endrika ity tovavy ity fotsiny tsy dia tena tazako loatra mantsy ny endriny tamin'ilay maizim-bolana tanteraka teo zay ka ahoana mahita tsara amin'izay ianao? Ie, mahita ka zay vao tena hitako tsara ny endrika ity tovavy ity. Tovavy somary botabota kely na rony antsoina hoe ronde-rony. Tena mavativaty kely kosa aloha ny volony lava dia lava ary somary maranidranitra endrika izy. Ny takolam-bo raha ny fandaingana kely eo amin'ny afisy havana oaka marina tena kanto ary tovariana be ho analy fa misy inona? Ka nisy zavatra nalasa saila kely izay fotsiny fa tsy hoe nisy inona akory zany fa sao dia noana aloha ianao misy vary ny fonosiny neny ho ao sao dia afaka hitambarantsika raha toa ka noana ianao ka aza misahirana rehefa toa tsy mahatsiary tihinan-kanina mihitsy anie io ngamba torimaso no ilaiko fa tena lanaky ny arerahana tanteraka mihitsy azy zany ka makaina tsara raha aloha fa hitako tena reraka tokoa ianao zaniko ao eto zany ianao matory fa za tsy any efitranoko atsy any tia ny lamba firakotra raha sendra mangatsika misaotra tena misahirana ianao tsisy fisaorana ka zay ary fa hamonjy ny hevitra fatoriako amin'izay ahy tafandrimandry naly ie misaotra dia tafandrimandry koa ianao releo atory amin'izay fa tena enjany iny andro any iny ka oka aloha tsofoka ty jiro petrôly ity
zao iza koa ty tovolahy matory eto tokotany pasany ty angamba tovolahy mafy sa ao andasao fo azy ty olo tovolahy mifazy ty ohatra marina fa manino eto akaiky ty fasany ty koa fa ahoana zao ka na za koa asa mba saika anontany hoe fa manino eto apasany eto amity andro vombovoaka vorondolo ty asy saika ndeha ho any apahatra vao maraina ma tsy natazana ny semiboniko lamba eto tokotany pasany eto amin'izay ndraika mbola lamba fotsy famonosan-drazany ndray tirako fanse ty oay loza fa tena lamba tavoangy tokoa ty tafiko ty marina fa ahoana ry zao ary aza koa ny tranon'le tovavy niaraka alina tamiko tamin'ity toerany ty inka dia niarana tory tamiko teto mitony tsara aloha sao dia aza vao tsara hoe trano taizany nidiranse dia tovavy iza koa zany niaraka tamin'se zany raha ny aty masy dia tsisy trano zany na dia ray za fa fasana daholo mihitsy ny eto amin'ity toerana andrano fasika ty maninona tsara hoe zany hoa filopoko tany eto volakiry dia sady nisan'ny tompo-pasany eto azy ao miresaka amin'se zao ay ianao le ngiara fidy sefipoko tany nambaran'le tovavy iny tamiko za mihitsy ary tena olona avy aty tokoa zany miaraka tamin'ity tovolahy ty zany matoa mahafantatra tsara ny anarako sy ny asako dia mety ho izy azy ka andraso fa ho tantaraiko anao avokoa ny anton'izao sy ny zava-nisy rehetra fa melohan'izany aloha dia tiako ny manambara aminao fa tsy olon-dratra akory fa olona sendra tratra riva tamin'iny lalana iny fotsiny ay ve nalo no anarako ary mpianatra avy any amin'ny oniversité oniversité Antananarivo io voatendry ny lehibe ny sampam-pianarana misy hanao asa fikarohana momba ny kolotsaina sy ny fomba ta io faly mahafantatra anao zany anaka ka toy izany ary ny zava-nitranga sy ny antony nahitanao teto zao ka araka ny voalazako anao teo aloha dia anao asa fikarohana nantondiako aty Volakira ary misy fetrandro ihany koa no afahako mijanona aty ka tsy maintsy nanapa-kevitra ny nanainga omaly folakandro tany arivo ihany ny tena ary tokotokony teo amin'ny tamin'ny fitora sasany ariva teo no tafakadina tao Ambohipanja ny lalana moa raha malala fa sy tonga ny fiara ka tsy maintsy nandeha tongotra hatreo Ambohipanja mandrapa tonga taty ny tenako ary noho ny tonga teo amin'io vohitra tao hoe ambony hery io no nitranga ny tsy napozina rehetra président ambony hery hoe eno ary tao taitra be anao fa misina ka fa inona tsy nandehana ny se tamin'iny lalina mazava iny angatsy hitan'ny se io takela-by milaza fandrarana mipetraka eo io fa toerana tsy azo ombany ny lalana iny fa toerana tena mampidi-doza tokoa marina mafy raha mba nahitan'izany ary ngiara fidy atray sady efa nijery lalana hafa ombana tokoa saingy toa tsisy lalana koatran'iny nitazako teoko reny rano be avokoa mantsy ny nanodidina teo ary tena efa tratran'ny fanovaha-maso sera izany fanovaha-maso ahoana ry ngiara fidy tsy azoko tsisy reny rano zany amin'iny fa lalatany nibitana be ary tokony tamin'iny lalatany iny se no nandehanaka aty mba gaga amin'izay indray aka nefa dia hitako tsara fa reny rano sady tena nanonja be mihitsy ny teo alina ka zay nge nitonenako hoe fanovaha-maso avokoa zany rehetra zany raha ny tena marina mantsy dia efa feno ody ratsy na le antsoina hoe maso be tsy mahita reny avokoa no manodidina an'io vohitra io mba amiliana ny lalan'ireo olona sendra tafody alina ohatran'se zao zany very ngiara fidy eno a mantsain'se ary rehefa tonga eo amban'io vohitra ambony hery io dia manomboka miova tsikelikely avokoa ny fomba fahitana ny toerana rehetra ao ireo milaza fa mahita antsana ao koa no mahita n'ireny renirano ohatran'ny hitany se teo zany ary zay rehetra nalaim-panaka nanivaka teo dia tsisy tafavoaka velona tao avokoa indray tena lozy zany isaoran'Andriamanitra ary mba tsy tradoza tao siko
Ka tena efa saiko zava-doza ihany koa aloha nahazo anatao ka. Soary fa mba nisy an'iny tovavy. Tovavy izay moa zany tafiara-dalana tamiko tao amin'ny toerana io raha tsy zany angamba ne Randriamatora Fidy dia asa izay nahazo anatao e. Ary mbola tovavy ihany koa ary no nitondra tory any aminy kanjo. Rehefa tonga ny maraina dia zao za hitanao teto tokotany pasana izao. Tena enjany izany nahazo amin'izay izany ka. Marina moa. Fa hono ahoana ka izay Ngara Fidy? Fa tovavy ohatrany ahoana loatra izany. Dia iza koa no anarany? Izao mantsy e. Tsy misy mponina avy aty sa mandeha irery amin'io toerana io izany. Eny fa na dia andro atoandro be nanary izao ary. Efa tena lalavirin'ny mponina ohatran'ny fasambao mantsy raha iambony ery io ka gaga ihany anaka hoe olizany mbola nahasa nandeha eny. Amin'izay indray andro alina mihitsy. Ka i Mikaly no lazainy fahanarana ry Ngara Fidy. Mikaly? Eny hoa. Tovavy somary botabota lavalava volo be izay izy ary marirandrirana endrika ary misy fandangiana kely ny tarehiny. Ie, tena izay mihitsy ka. Loza. Tena Mikaly mihitsy izany olona voalazany se izany. Ny zanako marina. Zanakao? Eno ohatra marina. Loza fa tena tsy nahatsiaro tena tamika teo ty. Ngara Fidy a! Ngara Fidy! Fananina tamika teo koa ary ty olona ty e. Aleo aloha somary kosikosehana ihany ny tanana dia iantso fonjy amin'izay olona mandalo eto hitondra azy any amin'ny any an-trano ihany ka. Ie, ka efa nanahoana ianao izay ry Ngara Fidy? Tsy maninona intsony aho fahazavana asy e. Efa retina pahazo any tan'izao rehefa misy zavatra manaitra tapoka. Indrindra moa fa nanomboka tamin'ny hafatesany Mikaly zanako sy rabako ireny. Maninona tsara? Fa maty ahoana Mikaly fa tsy azoko e. Efa maty Mikaly Rosela. Ary velony izany nanafitra an'izay tonga teto izany. Loza izany marina. Nefa ka toy ny olona nofo sy razo ao mihitsy ny fahitako azy alina e. So dia mba misimonga amiko kosa ary ianao ty ry Ngara Fidy a. Tsy misimonga amin'izay aho fa tena izay ny zava-misy. Efa maty Mikaly ary avelony izany hitan'izay izany. Ary raha tian'izay ho fantatra dia tao amin'ny vohitra atao hoe ambony ery io no nalatsaka ny ainy. Maninona tsara? Fa inona kosa izany ny antony ry Ngara Fidy? Ka netiny tsy fahafantarana ny zanako ry Zetia. Izay no antony. Tsy azoko. Ka efa ela mantsy Mikaly ny tsy nentina taty ambanivohitra noho ny fahasairana ny tamin'ny fianarana. Nianatra tany arivo tany foana mantsy izy nanomboka vao afaka BEPC. Ary efa kilasy famaranana nanala fanadinana baccalauréat eo izy no izao tratry ny fahafatesana tapoko izao. Telo volana lasa izay. Tena mba aloza koa izany a. Nga tsy tena zava-doza tsorama tany. Ireo mpandroakombo vao maraina tamin'iny lalana iny no nahita azy ny tsirara be teo am-pondalana teo. Efa tsy isaina intsony sady efa tena lany ratateraka. Enjany izany. Taitra tapoka noho ny fahinoana ny fahafatesan-janany io rabako fa idiogogo tsy laitra nampanginina teo. Io no mba nitokako izy tamin'ny ranomasoko nefa nosy parandraha fahafatesana sady. Tsy tapitapiko izay dia nitambotsitra teo ary tsy tana ihany koa eny. Ai. Tataraina ka mora fa niatrena an'izany tena loza sy mafy, tena mafy. Mahereza ireny Ngara Fidy a. Tombon-dalana ihany ny azy ireo fa tsika rehetra koa anie dia mbola samby ho any daholo ihany. Eny sotra mampahery serin'aly. Fa ny mbola tsy mazava amiko a dia
olona toy ny ahoana loatra re zany mandripaka ny mponina ty zany ry Arafidy. Fanahy ratsy ry zay ty. Fanahy ratsy? Eno a. Velona indray mantsy anaka le fanahy ratsy mipetraka ao ambony raha. Izay sady mampiororo ireo mponina eto volan-kira efatra taona lasa izay. Ary fanahana mpamosavy sady mpisikedy lehibe raha efa maty aman'arivo taona ny tany izy io no mivelona mandripaka olona maro indray ankehitriny. Zany a. Fa inona kosa zany no antony nampifoha azy indray amin'izao fotoana izao ka? Dia tena tsy fantatra mazava aloha ry izay tena antony nampifohan'io fanahy ratsy io indray satria efa nanomboka tany amin'ny taona 1990 tany izy io nefa nigejaina tao no famonoana sy fandatsahana ran'olona tsy manatsiny maro izay nataony tamin'izany fotoana izany raha araky ny tantarany ampity. Ai. Dia tena tsy mifahatrovana mihitsy izy izany. Tena tsy mifahatrovana araky ny nambarany sy tokoa toa fa satria izao mino anao a. omby asa iray lehibe ny fiheny io vohitra io zafy. Ary tena tsy refesy mandidy tokoa tamin'izany fotoana izany satria izay olona rehetra nanohatra sy tsy nanaiky ny didy jadona nataony dia nitolahy ny varatra avokoa ka maty ny valabadapatra eraky ny tanàna. Zany a. Ary tsy vitan'izany fa mbola nio biby olona koa io omby asa io. Biby olona? Eno a. Trimo no nataony anarana. Ka isaky ny maizim-bolana dia maka olona maromaro teo an-tanàna izy mba hatao sorona ho an'ilay biby satria mivelona amin'ny fitsetsefana ran'olombelona izy io. Ary anisan'ny tena lasibra tamin'izany koa ireo zaza mambehivavy teo an-tanàna satria ireo no mbola madio rà. Izany hoe tsy misotro toaka sy mifoka sigara. Ka tamin'izany indrindra dia nanomboka nirota taminy ireo vahoaka no ireo ran'olona maro tsy manatsinina latsan'ireo. Ary mitady hevitra izy ireo mba hisamborana ny omby asa io. Dia nanahoana ny toyany? Voasambotra ihany ve sa? Voasambotra izy io tokoa saingy nahagaga nefa rehefa nivonoana dia tsy nety maty mihitsy. Ai. Tsy nety maty? Eno a. Inona zany no antony tena tsy nahamety maty azy ka? Ny antony dia ty feno misy. Mino anao ary mampisikidy sady omby asa azy moa dia tia miravaka an'ireny karazam-bakana malagasy ireny izy. Ary io vakana ny ambozonany io mihitsy no antony tena tsy nahanety maty azy saingy tsy tao anatin'ny sain'ireo olona nanambotra azy izany. Fa karazam-bakana ohatry ny ahoana moa zany ry Arafidy? Ny voalohany a vaka tsy laitra. Vaka tsy laitra? Izany hoe tsy laitra atao ninoninona mihitsy io. Ary ny faharoa dia vaka miarina. Izany hoe raha lavo dia tafarina indray. Ary ny fahatelo farany kosa dia vely miriorio. Mba tsy mahapino koa zany ka. Dia nanahoana zany ny toyany ry Arafidy? Dia ohatran'izao indray ary ny toyany fa hainao tsara. Mino anao e. Tanteraka ireo mponina tamin'izany fa tsy nahafaty azy dia tapa-kevitra izy ireo fa hanamboatra trano manara ho asiana ny omby asa io. Ary rehefa vita ilay trano manara dia nifatorana ny tongotra aman-tanany ary nidiana tao niaraka tamin'io biby olona nompiana io izy. Avy eo dia nasiana soratra masina nanodidina an'ilay fasana mba hahalefy ny otiny. Ka tao dia tsy tafana tao intsony fa maty ho azy niaraka tamin'ilay biby tao. Ay ve ka zany ny zava-nisy taty tamin'izany? Izay koa anie ny tena mahavoan'ny toy ny olona milaza omby asa sy mpisikity sasany tony. Aiza ve ka ianao tokony any ansoa indray ny mamoniny sy ny mamosavy ireo mpiarabelona aminao? Marina aloha izay teny misy izay. Tsy visy ny mampiasa azy ireny amin'ny zavatra tsy ankehitriny saingy ohatry ny zavatra rehetra aminany izy io ka izay mamafy rivotra dia mbola hijinja tadio. Ary ny antony tsy hanaovany ratsy izay dia noho ny tahotra ny zanahary eo tampony loha. Marina mihitsy n'izany ry Arafidy. Saingy sy ny omby azy rehetra koa nefa ny ratsy. Ary tsy izay rehetra mpananga tsikidy dia mpamosavy avokoa. Manana ny asany manokana raha ny sikidy ary
azo lazaina ho aresaina izy io satria nampiasain'ireo malagasy fahin'ijerena andro mety na tsy mety raha toa ka anangan-javatra izy zay aloha na koa hoe ampiakabady na anao famorana sy ny sisy indrindra moa fa hijerena no avy na ny lasa ay zany ka ve ny antony nampiasana azy ireny fa iny andraso fa ho tantaraiko zavatra zay fa zavatra inona indray re zany ringara-pidy eo ny androan'ny skidy teto Madagasikara na le antsoina hoe skidy sakalava ary misy ifandraisany betsaka amin'izao zava-mitrango izao ty zavatra ho lazaiko amin'izay ty fa eno tsara mihitsy menanao ay lehilahy ray teratany saodiana antsoina hoe Abiba avy eo amin'ny faritry maka no tena fiaviany ary tao ihany koa izy no nandrato fianarana rehefa vita nefa ny fianarana dia tapa-kevitra Abiba fa hiala amin'io fireneny nisy azy io saingy mialohan'izany dia nanambady tovavy ray nitovy fiaviana amin'ny avy eo maka tao ihany koa izy ndray andro dia niala tao amin'ny firenena ny aviany izy mivady fa andeha hifindra monina any amin'ny firenen-kafa tamin'izany moa mbola tsisy fitaovam-pitaterana ohatry ny sambo ka isaky ny aim-pita-ranomasina izy ireo dia novelesiny Abiba tamin'ny veromanga taky ny nanasarahan'ilay manitry ny tanin'ny renirano kipa teo varati-tanjombato izay mpitatsapin'Andriamasina valina fahiny ny ranomasina ka nisasaka nanaraka izany mba hiampitana izy ireo toy ny hoe tamin'ny andron'ny Moïse ave eny any ankoatran'izay mihitsy ary rehefa afaka 2 andro ny ampitana izy ireo dia tonga tao amin'ny misy ray antsoina hoe Sainte Marie ka nanorom-ponenana tao rehefa nonona elaela tao nefa izy mivady ireo dia niteraka zaza efatra menada izany hoe 2 lahy dia 2 vavy ka rehefa tonga amin'ny taona tokony hanambadiany ireo zanany efatra izao dia novoriany Abiba ka namelarany tsia ary nasainy mipetraka ny anavaratra ireo zanany 2 lahy ary nasainy mipetraka ny anatsimo kosa ireo zanany 2 vavy ireo rehefa izany dia nivavaka teo izy ka rehefa vita ny vavaka nataony dia nitsofony rano reto zanany mba hifanambady zany eny anaka ka rehefa nifanambady teny ireo dia niteraka ihany koa ary nandeha nonona tamin'ny faratra Andriafanomosy iny dia ireo le atsotsika hoe vazimba raha tsy fantatria ay ve dia lasa aiza zany i Abiba sy ny vadiny ka i Abiba kosa dia nandeha vitena ka mbola natao oriny izay dia nanjary niverina ohatran'ireny tovolavo eritreriny reny indray raha lehilahy ary dia nandeha niverina tany maka niaraka tamin'ity vadiny efa antitra ity tena mba tsy mampindray zany tantara izany ringara-fidy tena sarotra inona aloha saingy tantara fotsiny ihany zany lazaiko tamin'izay zany dia rehefa niverina tany maka zany izy ireo dia nanao ahoana ka rehefa tafaverina tany maka izy sy ty vadiny taloha dia niverina nanambady tovovavy hafa indray Abiba ary nandeha niverina nanorom-ponenina fanondrony tao amin'ile nosy Sainte Marie hatrany ka niteraka efa dasy efa bavy indray izy sy le vadiny vaovao io ay dia izavy indray zany ireo zanany valo menada reo ny voalohany aloha dia Italien ny faharoa Maly ary i fahatelo sy Belady ny zanak'izy mivady fahatelo sy fahaefatra dia i fianahana kosa ny fahadimy ary i Abily ny fahaenina dia i Betsimisay sy Odovy kosa no zanak'izy ireo fahafito sy fahavalo farany ay dia avy eo dia nifanambady izy valo menada reo dia niteraka efatra izany hoe 2 lahy 2 vavy dia tsy izy izany fa i fahasivy sy Aja ary Lala sy Sorota ary toy izany hatrany rehefa nifanambady izy efatra menada dia niteraka ny ombiasa sy Isely na koa hoe itovolahy dia nifanambady koa zany ombiasa Isely io raha izany sa mazava ho azy
saingy teo amin'ny fanambadia izy roa ireo no mahagaga fa zaza tokana ihany no nateraka izy mivady dia tsy izy izany fa hiaka. Amin'ny mahazaza tokana ny aka moa dia niverin'ireo ray aman-dreny ny fafambara loza izany ka nariana izy ireo ilay zaza. Iaka io? Teo dia niezaka namely tena rery teny aka ka rehefa tena natsapany jala izy dia nandeha nanatin'ity raibeny mba hitraraina, izany hoe Italia io dia ahoana? Ka io raibeny io mba niandra sy nitaiza azy mandra-pahafeno taonany e. Ary rehefa tonga tamin'ny taonany tokony hanambadinika io sy aka dia naka tovovavy ray teo an-tanàna mba ho vatiny. Ary niteraka zazalahy tokana ihany koa izy ireo. Ty zanany ity moa dia tsy niteraka noho ny antony tsy dia fantatra loatra. Saingy lasa mpisikity mahainy koa izana teo an-tanàna mihitsy raha lehilahy. Dia nanomboka teo izany no nisy ny sikity teto Madagasikara ve? Izay mihitsy. Ary ireo tetarina voalaza teo ireo no nentina nanangana tsikity mandraka ankehitriny. Izany hoe manomboka amin'ny tale ary mifarana amin'ny aka. Ka mizara roa mazava tsara izany dia tsy inona akory fa ilay antsoina hoe renin-tsikidy. Izy valomena tavaloha no nandrafitra azy. Ary ny zana-tsikidy kosa dia ireo zanak'izy menadavy ireo no mandrafitra azy izay manomboka amin'ny fahasivy. Ary mifarana amin'ny aka zafin'izy ireo. Izay mbola miisa 8 ihany koa ny fitambarany miaraka amin'ilay zanak-iaka ka ny fitambaran'izy 9 mianaka ireo izany no mamaritra ny atao hoe tokan-tsikidy. Kivary ka izany ny fandehan'izy io ringara fidy. Ary ireo ihany koa no mahasikidy ny sikidy. Na dia maro aza ny karazany ohatrany hoe sikidy jory sy ny sikidy alalana ary ny be andamaka sy ny sisa. Tena lalina indray izany tantara izany a. Ie dia inona amin'izay moa izany ny ifandraisan'izao zava-mitranga amiko izao ka? Ka eo indrindra tsika izao ilay roa. Rehefa niantitra io lehilahy mpisikity io dia milazony aretina teny. Ary rehefa tena niomby fatratra izany aretina izany dia natolony ilay ramatoa iray izay taizany tao ny asana maha-mpisikity azy izay nanandrany teo aloha ireny. Dia tsy izy izany fa i Zafy na koa hoe Zafiniera. Maninona tsara? Zafiniera. Zafiniera? Eno a. Fa inona aloha no mahataitra ny sy amin'izany ry Zafiniera? Loza Oe, fananena tamiko teo serin'aly loza fa tena torany ty marina. Andraso aloha kosehako ny tanany. Zava-nitranga tamin'izany ringara fidy very sy. Ary nanomboka teo na lasa dalan'ny rady namako. Na ireo mpitsabo ireo azany dia lany aiky avokoa fa tsisy navita namerina ny sainy mihitsy. Nisy tamin'ireo mpitsabo sasany azy moa dia nahalobolana mihitsy fa aretina hafahafa hono nahazo azy. Loza izany anaka. Ngasy loza e. Ary izay izany no tena antony nahavelo io fanahy ratsy io indray raha izany ko. Izany mba gaga ihany ianao satria efa fanidy fasana anisan'ny tena manana ny heriny sy ny asany tokoa no nanidy an'io fasana io. Dia hono aringara fidy inona izany no tokony atao mba hamongorana an'izany? Ka inona tsy norseno azo atao amin'izany raha atao hoe hosamborona atahoana no ifanandrina amin'ny fanahy ratsy. Tsisy olona resy tsy miady izany ringara fidy Ka na iady aza ankehianao dia ohatra ny atody miady amam-bato ihany satria hery tsy mitovy no ifanandrinana io. Ny azy herin'ny maizina no miasa. Ny anao ampinga mandefona. Tsisy afa-tsy ny tandina sisa no azo atao rysia. Izany Lazaiko amin'isy ary fa efa nisy tamin'ireo tovolahy sy mpitakasina teto an-tanàna no nanandrana nanany bohitra teny hoe hisambotra azy kanjo. Inona no nitranga teny ozy se? Nisy inona? Toy izy hoe tapitra maty ny lamahany varatra teny avokoa izy rehetra. Izany Eny vao vatany vao tonga teo ambony vohitra eo fotsiny izy ireo dia briany ray mandeha ho ny varatra ary maty tsisy niangana na dia iray aza.
Izay angeny io tenenako an'se hoe namana manatotoza ihany raha andeha ho eny. Mbola mamy miaina ry se tia. Ary ny aina tsy hananapirika dia aleo mitandrina ihany. Dia inona izany ny zavatra tokony atao mba hitandremana? Mivoaka andro rivariva ny tena tsy azo atao mandritra n'izao andro maizim-bolana izao e. Indrindra moa fa vahiny ohatran'se izao. Raha toa ka misy antony tsy maintsy voahana amin'ny andro maizina dia tsara ihany mitondra fandemy na boroina atao am-paosy. Inona indray izany ry Ngarafidy? Fanotahody ry se tia. Aleo no nampiasain'ny olona aty raha ohatra ka misy zavatra tsy maintsy voahana amin'ny alina. Ay ve? Mba sambany avy na ianao an'izanyko. Dia aiza izany no ahitana an'ireo ry Ngarafidy? Ireo voleny eo an-jaridain'ireoko. Ay ze. Ay itsy ve? Ireo. Mbola misy ambiaty koa io fa afaka ampiasaina tsara. Ny mponina rehetra aty dia samy mamboly an'ireo eto an-jaridainany avokoa mba iarovana amin'ny mpamosavy indrindraindrindra. Ie. Otry. Fa tsy fanday anao ve aloha izany maneno izany? Eny tokoa. Otry. Ny voamera-pokon'olona ity miandro aty fa andraso aloha raisina fa marina sy tena miolo-may mihitsy izy izany. Eny hoa. Misy zavatra tena urgent kosa angambako. Allo? Izy indrindra ity ka. Ahoana? Eny ambany andrefana eny ve? Eny ary. Ao vao tonga eny azo dia izao mihitsy. Fa misy inona hoana ry Ngarafidy? Misy fatin'olona hitandreo mponina indray ony eny ambany andrefana eny izao arivo izao e. Izany ve? Dia andeha ho eny izany ianao io izao? Ka tsy maintsy andeha hijery an'izany ianao fa mendrasa tanàna eo aloha se. Za koa nke tsy mety aharitra ely eny. Eny ary. Fa raha fantarana eo amin'ny valora lany aho no mety ho tavaverina eo. Vao manokom-bary olona koa mantsy izao izy. Eny re ry Ngarafidy eo. Izay fa andeha ary aloha. Aza dininy fe izay afatra izay a. Voaray re ry Ngarafidy ie. Ary ireo aloha entina ihany re basy ahy fa tsy hay izay iseho izay tia. Ary aloha nangy amin'izay. Fa inona izany no tokony ataoko manoloana an'izao savorivory izao? Toa mahatsiaro tena ho tompona andraikitra feno amin'izao zava-mitrango izao mihitsy mantsy aho fa raha tsy nanao an'ireny zavatra ireny izany raha dia inoko fa tsy nisy toy izao. Izao ka olona tsy mana-tsiny ery indray ranga no matimaty foana. Tsy maintsy siady ary anga fa izay alehana any alehany a. Tena tsy vitako mantsy ny iraviravy tanana fotsiny manoloana an'izao zava-misy izao. Ndraso fa aka fanotavady aty amin'ireto aiza moa izy teo? Ay, eny an-jaridaina ty izay ka. Reto izany no etiko any. Ravina miady sy fandimy roa reto dia miampy voamantsina sy mandrava sarotra. Ary eo ka aloha iambozina vakana ihany a. Aiza moa izy teo? Ay, ety eny ka. Vaka-tsy leo dosa. Inona koa ty iray ty? Tsy lahitra kay. Ary velomody. Miamby tsy resy atosika. Aiza tsy ho izy resy eo anefa e. Zavatra manodidididina masina aloha izany a. Fa inonareo? Moka aloha jereko atao amin'ny tsikidy ato. Ary aiza moa ilay kitapo tsikidy teo e Ahitra eny ka.
Draso aloha lahatry tsirovo eto amboniny tsi rehetra voapany reto. Zany hoe manomboka eto amin'ny tale zany a, dia mifarany eto amin'ny odovy. Ary aleo hiantsona masina amin'izay. Foa masina ozy. Foa masina. Miantso anareo zanahary be sy ny jininy tany rehetra. Tongava ry masina isany io. Tongava miteny voakily satria raha mandeha tsy ho lafa-pamindra, tsy ho leondoza, tsy ho latrana tambo, fa ny tenako dia mpandatsikidy fotsiny any. Masina tongava ozy, mitenena ozy. Karana amboatra rehefa avaly dia ho tolana ambaratra avy hatrany. Foa. Ary aleo aloha sariana tsirairay amin'izay aloha reto ka. Zay andrasa amin'izay ary fa ovakely izay voasoratra eo. Io tokoa neny ka. Tovolahy ray ty mamikiviky avy any ty. Ary aninona ty hozy zato izy? Tonga dia avy andrefana ty azany no hiditra satria ato mantsy be lobolobo afaka isitrihana tsara raha sendra ny tampokako. Tsy maintsy farany eto amin'izay ny fampahoina taonao amponiny eto volokira ry zafinera tsy mataopondro a. Tsy amelako tena an'io raha tsy matiko. Esy aho aninona anohitra ahony. Tongava malaky fanatrena ry tovolahy. Ary toa avy tampoka teo aniza ny oran'izany. Fa ahoana izao? Nefa dia tsy volam-baratra akory izao dia isy ora mikitra sahady izao ve? Zay mahaskidy be andamakazo ry tovolahy ty a. Zay rehetra mitsapatsapan'ny heriny dia olona mahavaratra avy hatrany. Azo mandinika ary azany. Tohatra ny lasa mitsangamboly tampoka teo. Sa tena misy mpamosavy ngamba no ka tena manomboka mivoraka be kosa ny lohako izany. Manomboka velona aloha dia efa mivoraka sahady. Esy ary aiza koa izany olona minome zany. Fa izy zany aza manao adiny kanosa fa mivoata ao anaty ala tao raha tena vehivavy. Foana raha dia daminao tovolahy. Ay toa raha matoa efa antitra be sady mampatahotra. Ny volony amin'izany sarakorako. Dray da ny masina manga mazava ala teo reny masotsaka reny. Marina raha varahotsana tanteraka nano mijery azy fotsiny azy. Ka ahoana? Atorakovitra sady nga satria izy tsy manao bava Tsisy anaovanao raha matahory zany eto hoe adina kola vorombato izy ity ka jeresy torotoro etany io. Sany ary tatato. Vatray marina. Lasa izy teo fa to ninjavona tampoka. Vetivety hitanao dia vetivety tsy hitanao ry tovolahy kely ty resady angamba ny to manao taridositra. Mipotrara tena mbola te hiady amiko efa iny zampitery ary zany kosa ry mivaratra amin'ny natatazany. Ohatray tena saiko voa raha nisy kely marina. Ary tena tsy mitsitsy misy ty fa aleo tonga dia parako amin'ny telefony ty avy hatrany. Ary nitetika anao iny satria izy oza fa tena nipe an'le lefina tety an-tanako dia ry mipiditra lavitra ry. Satolaksa mihezana be akoa anefa ny ratsambatako izany. Mandoli amin'izay ty osa valiko ankany. Oka rery eniny resy afa mifony. Anao amin'ny aoka zao mifony. Angany ty manady angany. Mandra-patonga kely tapitendrovohitra ry. Ka tanako azany raha reny tena tsy afa mamindra kory. Andraso ry.
Alefa amin'izay manavera zany hoe maty mama maty maty ava tena nipitsika andilako mihitsy mantsy leo andaty malaky ery am'le telefony ry a dia sambosotako tanto vatana i ambozonany io am'izao izy varina am'sovaly azao avy eo dia barako amin'ny boraka nitsinay ndraso saika ary aleo am'izay sambosotako am'izay zay kosa ara tapako valiny zay fa maty ka tena saika maty amarina ary aleo ialeto am'izay ka tre arenina koa ary zay zavatra mikasikasika tao anatin'ity lopolopavity zany ndraso hoe ndrakako bibiranikoty mivata ny sovaly saingy milohany olona marina masiny am'izany menamena manjelatra be sady mpamiasakasaka manantona aleo itsoka vatsilasy tika boje tandremo ronany tandremo tena misaotranao rery ngarafity fa raha tsy nisy anao ngamba mety maty ny biby ny teto tsisy tokony isaorany seny am'izany rinaly se aza no isaorana fa raha tsy nisy any se dia tsy afaka tamin'nygeja ny vahoaka ny volakiraray manontolo zay tokoa aloha ry ngarafity mba ho lasa niny avokoa any eny ratsy rehetra marina zany anaka vahono andeha izao ihany moa zany se io sa tsy maintsy manainga zao ihany afa mbola be koa ny adidy miandry any an-trano anyko mety angatadalana am'izay kosa ngamba ry ngarafity rehefa misy fotoana malalaka dia mamangy vanganao aty ihany eny ary ry serinaly zay dia saovaty anao anaka ny farana teo dia ilay tantara indroy miainy mitondra ny lohateny hoe skidy be andamaka dia ampeny ny vahongy andrevisary ireo ny lalao ny ongy danila falimanana gaston davidson cédric nandray feo roary setra randrea tsara fary nanatsipesy gaston randre manalina